Faly miarahaba antsika rehetra rehetra izay vory be etoana. Faly miarahaba anareo rehetra rehetra. Androany izay dia hanolotra vidéo ho anareo indray. Aloha angamba tsy tantaraina hoe inona ilay vidéo e? Ah, tsy maintsy tantaraina. Ny zavatra ho atolotra mianadahy ho anareo androany a, manasa anareo hanaraka izany hatramin'ny farany. Misaotra tompoko. Allô Allô Raservier ve io? Jean Claude ihany letsy e! Aiza elah io zao? Tongava aty an-trano aty fa miandry an'lah aho. Zao dia zao an! Mila an'le passeport ny omby complet aho tonga aty elah! Haingana elah e! Dada. Inona letsy e? Za mba omeo goûter. Goûter inona? Goûter fa za ve mbola tsy nahazo goûter mihitsy hatry ny narain'andro. Sao dia heverin'lah fa mpamboly vola ary aho ka goûter isaky ny mihetsika izao? Tsisy vola letsy e! Zay ary taloha tsisy goûter zany nandeha nianatra. Fa taloha sy ny amin'izao ve mitovy e? Inona no tsy mampitovy an'izany? Nareo zaza ankehitriny efa tena miadana mintsy. Zay taloha mandeha mianatra zany tsy manao kapa, am dimy maraina de efa miala ao antrano any ampianarana, mandeha tongotra. Tsy nanana kitapo zany zay teo am fiainanay fa hoentina am tanana am kahie. Kahie akanga. Kahie anankiray izany ny anay. Ao daholo ny taranja retraretra mandritry ny herinandro. Tonga any an-trano izay mbola tsisy hanina masaka fa lasa mandeha mitango anana eny an-tsaha. Tsy kitay tsy vary maina ao an-tsaha. Lasa indray izay mandeha mitsipy kitay. Taloha izay raha mba mahazo goûter izany dia ariary iray isan-kerintaona. Fa ny an'lesany Vao maraina vao mifoha dia omeo goûter, atoandro dia omeo goûter, hariva omeo goûter, fianarana tsisy mandeha amin'ny zelone. Ny anay taloha na tsy nihinan-kanina izany ary afaka CP sixième izay, afaka BEPC seconde, bulletin anisany nefany, ohatran'ireny test micro ireny, un deux, un deux. Lasa elah milalao. Lasa letsy e! Lolo mba miantso kely ny vady aman-janako. Allô? Ahoana reniny a? Salama tsara ve? Zaho tsisy vaovao fa miasa e. Mba omeo an'le zanako aloha aho. Allô? Bonjour zaza an dada. Bonjour. Ahoana ny vacances anareo any? Tsara be. Ho avy any dada amin'ny herinandro a. Any an! Inona no entin'i Dada ho anao? Bonbon asiana biscuit. Biscuit! Bonbon! Dia hendry tsara ary an! Tomany nga ianao izany? Fa maninona no tsy mamaly e? Omeo an'i Neny ary aho. Zay reniny a! Le zaza de zao tsara. Oh Dieu! Aiza ianao Bertine? Arosoy le vary. Raha Claude zany to de tsisy malany eto. Tsisy tsy mahalala an'i Ra-Claude zany eto. Sipa kely retraretra eto an-tanàna eto ry Bertine vao mahita anah de tara. Arosoy le vary. Oa ry Bertine a! Akoloa zany to dia bokona be mihitsy zany tsisy malany zany zany. Avia ho goto kirako rehefa tsy amehan-tena. Fa io a! Za tsy maintsy misotro na izy hiteny na iza tsy hiteny. Fa arosoy le hanina zao. Dia mbola mametraka ny fisaorana ho anareo rehetra rehetra ihany nanaraka vidéo anay hatramin'ny farany an. Jusqu'à la fin. Dia mbola Jusqu'à la mort. manasa anareo foana hanaraka foana mandrakizay. Jusqu'à la mort nous sépare. Ho an'ireo vaovao a, manaraha ny zavatra ataonay, aza adino koa mi-s'abonner amin'ny page. Raha tianao le vidéo a, ohatran'ny filazanay hatrany hoe partageo a, identifieo daholo a, identifieo dadanareo, mamanareo, de cousin cousine rehetra rehetra. Zay fa veloma daholo tompoko. Veloma. Amin'ny vidéo manaraka indray.